Mbola hiara hivavaka isika rehetra. Misaotra anao indrindra zahay ry Jesosy Tompo sy mpamonjy anay io. Amin'ny tondranao anay, mitanila eto amin'ity tobinao masina ity. Anomezanao anay sakafo, ampaherezanao anay mandrakariva. Satria malemy zahay, mora resy zahay. Kaoka ianao Jesosy tena hampijoro anay ho vavolombelonao mandrakariva araka ny teny fanevany izao isa-taona ny toby lehibe Ankaramalaza izao. Dia mitenena aminay anao Jesosy araka ny fombanao, fa mihaino anao izahay mpanomponao. Amin'ny anaranao Jesosy no anaovanay izany vavaka izany. Amen. Dia faly miarahabantsika rehetra tompoko amin'ny anaran'i Jesosy. Mahazo zao isa-taona ny toby lehibe Ankaramalaza izao. Ny tompo omba sy hitahy ary ny tompo hanome ny fiadanany ho anareo. Ny ten'Andriamanitra zay anjarantsika amin'ity alahady tolakandro ity, arak'izay hitantsika ao amin'ny programa, dia ny ao amin'ny filazantsara araka ny Jaona. Jaona toko fahaenina. Jaona toko fahaenina manomboka amin'ny andininy faha 7 ka hatramin'ny andininy faha 8. Jaona toko fahaenina manomboka amin'ny andininy faha 7 ka hatramin'ny andininy faha 8. Miara-mitsangana isika rehetra. Toy izao no fivaky ny teny amin'ny anaran'i Jesosy. Lazaiko aminareo marina dia marina tokoa, izay mino no manana fiainana mandrakizay. Izao no mofinaina. Ny razanareo ny hinana ny mana tany anefitra, nefa maty ihany. Ity no mofo izay midina avy any an-danitra, mba tsy ho faty izay mihinana azy. Izao no mofo velona izay nidina avy tany an-danitra. Raha misy mihinana ity mofo ity, dia ho velona mandrakizay izy. Ary ny mofo izay homeko dia ny nofoko ho fiainana izao tontolo izao. Dia nifanditra ny Josy ka nanao hoe, ataony ilehio ahoana re no fanomeny nofony ho antsika. Fa hoy Jesosy taminy, lazaiko aminareo marina dia marina tokoa, raha tsy mihinana nofony zanak'olona sy misotro ny rany ianareo, dia tsy manana fiainana ao aminareo. Izay mihinana ny nofoko sy misotro ny rako no manana fiainana mandrakizay, ary izaho hanangana azy amin'ny andro farany. Fa ny nofoko no tena fihinana, ary ny rako no tena fisotro. Izay mihinana ny nofoko sy misotro ny rako no mitoetra ao amiko, ary izaho kosa ao aminy. Ary tahaka ny nandrandray velona ahy, ary izaho koa velona amin'ray, dia tahaka izany koa izay mihinana ahy no ho velona amiko. Ity no mofo izay nidina avy tany an-danitra, tsy tahaka ny razana izay nihinana, nefa maty ihany. Fa izay mihinana ity mofo ity dia ho velona mandrakizay. Ray masino, manamasinana ay amin'ny fahamarinana,
ny teninao ny fahamarinana. Amen. Ry fiangonana malala, ho aminareo ane ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra raitsika sy Jesosy Kristy Tompo. Amen. Ny Jauna toko fahaenina dia iarahantsika malala fa miresaka fanomezan'Andriamanitra sakafo be dia be ho an'ny olona. Namahana ny vahoaka tamin'ny mofo 5 sy hazan-drano 2 Jesosy amin'ity Jaona toko fahaenina ity. Inona ny vokatra izany? Vokatra izany dia nitady azy fatratra ny olona. Nitady azy fatratra ny olona. Voalazan'i Jesosy eo amin'ny Jaona toko fahaenina 9:20 anefa fa nitady azy ny olona tsy noho ny nahitana izy ireo famantarana fa noho ny ninanan'izy ireo mofo ka voky. Resaka mofo, resaka sakafo no nahatonga ny vahoaka hitady ny tompo. Teo ny lohan'ny fihetsiky ny vahoaka zay no nahatonga an Jesosy hanome fampianarana, hanome anatra fa tsy tokony ho variana hikaroka ny hanina zay mbola ho levina izy ireo, fa mila mikatsaka lay hanina maharitra ho fiainana mandrakizay. Dia ny vatantenany izany zay nohariny ho toy ny mofo. Tian'i Jesosy hanana fahavelomana ny olona ka nahatonga azy hanoro ny lalana tokony izorany sy ny asa tokony hatao araka ny teniny hoe izay mihinana ny nofoko sy misotro ny rako no manana fiainana mandrakizay, ary izaho hanangana azy amin'ny andro farany. Hitantsika zany eo amin'ny 4:50. Ny fanontaniana ilayntsika apetraka sy hovaliana eto dia izao. Voalohany, inona moa ny dikany tenin Jesosy hoe mihinana ny nofoko sy misotro ny rako? Inona moa ny dikan'izany tenin Jesosy zany? Mihinana ny nofoko, misotro ny rako. Fanontaniana faharoa zay hovalintsika eto koa dia zao hoe inona moa ny tombotsoa azo? Inona moa ny tombotsoa azo avy amin'ny fihinanana ny nofon'i Jesosy sy ny fisotroana ny rano? Inona moa ny tombotsoa azo amin'izany? Eto ny tompo dia milaza sy manamafy fa azo hanina ny nofony ary azo sotroina ny rano. Raha mijery an'izao perikopa-anjarantsika androany eto izao isika dia miverina matetika eto ny teny hoe mihinana, ny tenenan'i Jesosy hoe mihinana, mihinana, mihinana. Nanasany olona mihitsy Jesosy mba hisakafo izany, ary tena manentana Jesosy, miantso Jesosy mba hirisony olombelona amin'izany sakafo no maniny izany. Jesosy Kristy tena ny eto no tompo ny fanasana. Jesosy Kristy tena ny eto no miantso ny olona ho amin'ny fanasana. Mihinana ny tenan'i Jesosy, misotro ny rano. Teny tsy azo raisina arabaky teny zany ry havana
fa misy hevitra nohatra tiany tompo hampitaina. Misy heviny ara-panahy tiany Jesosy avotra eto dia ny momba ny fanasan'ny tompo indrindra izany. Ny fanasan'ny tompo dia miorina tanteraka amin'ny fahafatesan'i Jesosy teo amin'ny hazo fijaliana fa efa natolony mialoha ny alakamisy masina, ny tenany sy ny rany. Koa tsy ny fanasan'ny tompo ihany no ambara eto fa ny fanoloran'i Jesosy ny tenany ho faty eo amin'ny hazo fijaliana mihitsy. Ny filazan'i Jesosy hoe manome ny nofoko, manome ny rako dia milaza mivantana ny fanolorany ny tenany ho faty. Satria ny filazana ny ra dia milaza fandatsahan-dra amin'ny famonona. Ka amin'izany dia mazava koa fa ny fanomezany nofony dia milaza ny fanolorany tena ho amin'ny fahafatesana. Koa ny hevitry ny hoe mihinana nofoko, misotro ny rako dia milaza ny fiankinana tanteraka amin'ny asa nanoloran'i Jesosy ny tenany teo amin'ny hazo fijaliana. Ny fanaterana ny tenany ho fanatitra noho ny otany izao tontolo izao. Ny fibebahana, ny finoana, ny famelan-keloka, ny fiainana vaovao vokatry ny firaisana amin'i Jesosy. Ny hevitry ny hoe mihinana sy misotro koa dia izao, mampiditra ao anaty. Mampiditra ao anaty. Ara-bateny zany ny hoe mihinana sy misotro dia fampidirana ao anaty tanteraka. Zany hoe tonga tena iray, feno fiombonana, feno firaisanaina amin'i Jesosy. Te hampita, te hampianatra, te hambafantatra Jesosy fa ny tenany sy nofony dia hatolotra hombona eo ambony hazo fijaliana ary ny rany halatsaka ho famonjena ny olona. Isika no tokony ho faty noho ny fahotantsika satria fahafatesana no tambony ota. Saingy Jesosy no nanaiky hisolo heloka antsika ka nanao sorona ny ainy satria raha tsy misy raha latsaka dia tsy misy famonjena. Mila raisinao amin'ny finoana eo amin'ny fiainanao ny fahamarinana io teny nambaran'i Jesosy io mba hahatonga anao ho velona fa tsy ho faty. Satria rehefa mihinana sy misotro ianao dia mandray inona? Mandray fahavelomana. Zany hoe ny fihinanana sy ny fisotroana eto dia entina milaza lay firaisana sy fiombonana lalina sy tanteraka amin'ny Kristy. Fanekena lay sorona, fisoloana heloka no tanterahan'ny tompo. Ankehitriny koa dia miantso anao ny tompo, miantso anao izy mba hahatonga anao hanaiky ny fahamarinany teniny sy ny fisoloan-keloka vitany. Manaiky ve anao? Fa ny solo heloka anao tokoa Jesosy. Manaiky ny fahamarinany teny Jesosy ve anao? Antsoiny anao ho tena iray aminy. Antsoiny anao ifamatotra tanteraka aminy. Indrindra hampanjaka azy eo amin'ny fiainanao. Hampanjaka azy eo amin'ny fiainanao. Ry havana, hetahetan'i Jesosy, hetahetan'i Jesosy ny hinoanao sy andraisanao ny sorona sy famonjena nataony teo ambony hazo fijaliana dia ny nanolorany ny tenany, nandatsahany ny rany. Maniry ny honina sy toetra ao anatinao izy. Koa miantso anao ny tompo mba
hahatonga anao ho feno firaisana tanteraka aminy. Efa nanao dingana voalohany ny tompo, ary efa vitany ny famonjena. Andrasany kosa ianao hanana fitiavana hanatona azy. Andrasany kosa ianao hiala amin'ny fahafatesana ka handray ny fahavelomana tiany hatolotra anao. Dia ny finoana sy ny fandraisanao ny famonjena no tanterahiny teo ambony hazojaliana. Io indrindra no anterina isaky ny mandray fanasan'ny tompo ianao. Zava-dehibe araka izany ny teny nambarany hoe ity no tenako, ity no rako, zay atolotra ho an'ny rehetra ho famelan-keloka. Nahoana moa Jesosy no misahirana manasa ny olona mba hihinana sakafo zay nomaniny? Nahoana? Ny antony, izy ihany no manome valiteny eto. Izy ihany no manome valiteny ho antsika eto. Izay mihinana ny nofoko, misotro ny rako no manana fiainana mandrakizay, ary izaho hanangana azy amin'ny andro farany. Rehefa mandray ny tenan'i Jesosy sy misotro ny rano ny olona, zany hoe tonga nino sy nandray ny famonjena nataony teo ambony hazo fijaliana, ka feno firaisana aminy, dia zavatra roa aloha no ampanantenain'i Jesosy fa ho tanteraka eo amin'ny fiainany. Manana fiainana mandrakizay, ary Jesosy tenany no hanangana azy amin'ny andro farany. Dia ankehitriny izay mino ny tompo dia efa manana sahady ny fiainana mandrakizay, satria ao anatiny Andriamanitra, ary iray aina amin'Andriamanitra izy. Ianao koa, raha tena mino ny tompo marina ianao, tadio fa efa omeny Jesosy ianao dieny izao ny fiainana mandrakizay, ary iray aina amin'Andriamanitra ianao. Miombona tanteraka amin'Andriamanitra ianao, araka ny teny ambaran'ny soratra masina eto hoe mitoetra ao amin'Andriamanitra. Zay le voalaza eo amin'ny dininy 5:50. Izay mihinana ny nofoko sy misotro ny rako no mitoetra ao amiko, ary izaho kosa ao aminy. Tsy zany ihany voalaza eto ny 7:50. Izay mihinana ahy no velona amiko. Ny 7:50. Izay mihinana ity mofo ity dia ho velona mandrakizay. Ireo no miteraka fiainam-piadanana. Ambaran'i Jesosy mazava tsara eto fa izay mihinana ny nofony sy misotro ny rany dia mitoetra ao anatiny, ary izy ao anatiny izay mihinana azy. Araka izany dia tsy misy salasalana, fa isaky mandray fanasan'ny tompo ianao dia mitoetra ao aminao Jesosy, ary ianao mitoetra ao anatiny. Izany indrindra no mahazava-dehibe ny fandraisanao matetika ny fanasan'ny tompo, satria isaky manao zany ianao dia mandray an'i Jesosy zay manolotra ny tenany ho sakafo mahavelona anao. Zany no mahatonga atsika hanana aina vaovao, satria amin'izay fotoan'izay tsy isika intsony no velona fa izy Kristy mihitsy ny velona ao anatintsika, araka ny voalazan'i Paoly ao amin'ny Galatiana 2:20. Io tena mandrano Kristy raisitsika io no mahatonga antsika ho velona mandrakizay miaraka aminy. Manamafy izany Martin Luther ao amin'ny fotom-pianarana kely momba ny soa azo ny mpandray ny fanasan'ny tompo.
ho indrindra izy nisy ho azo am'vay fandraisana fanasan'ny tompo dia ambarany teny hoe ity no mena ho anareo ary ity no alatsako anareo ho famelan-kelo fa amin'izany teny izany no anomezany antsika ao amin'ny fanasan'ny tompo ny famelan-keloka sy ny fiainana ary ny fahafinaretana mandrakizay fa izay misy famelan-keloka no tsy maintsy misy fiainana sy fahafinaretana mandrakizay zany soa azo amin'ny fandraisana fanasan'ny tompo manaraka izany rehefa tonga ny andro farany lay andro tokana hiverenja Jesosy eny amin'ny rahony lanitra hitsara mivelany sy maty dia Jesosy mihitsy no hiasa amin'ny tenanao zay mino ka hanangananao ho velona zany hoe hanalanao ao amin'ny toeram-pahafatesana ka hitondranao eo amin'ny toeram-pahavelomana mazava izany fa asa ho tanteran'Andriamanitra ho anao zay mino ny fananganana na ny fanavozana rehefa miray tanteraka amin'ny Jesosy ianao amin'ny alalan'ny fihinanana ny tenany sy ny fisotroana ny rany dia tonga tena iray aminy ka raha miara-mitsangana sy velona Jesosy dia miara-mitsangana sy miara-belona aminy koa ianao zay miray aminy izany no nahatonga ny tompo oloabolana hoe ary izao ny sitrapony zay naniraka dia ny tsy amelako isy very zay rehetra nomeny ahy fa antsangako indray izy amin'ny andro farany ary ho mandrakizay izany firaisana sy fahavelomana zay atolony zany ho mandrakizay zany zany hoe mitohy hatrany tsy misy fetra tsy ho tapaka mihitsy satria ny hevitry ny hoteny hoe mandrakizay dia zao tsy misy fiandohana ary tsy anam-piafarana tsy hoe fotoana lavabe tsy misy fetra fotsiny zany fa ny fiarahamonina sy ny fiaraha-misakafo amin'Andriamanitra mihitsy no tsy anapataperana endre zato fitiavan'Andriamanitra atsika omeny fahavelomana maharitra mandrakizay isika omeny fahavelomana maharitra mandrakizay isika ry havana Jesosy tenany mihitsy no manitrikitrika manamafy eto fa ho velona mandrakizay sy hitsangana ianao zay mino azy ho velona mandrakizay sy hitsangana ianao zay mino azy fanomezan-toky fampanantenana fampiorenana anao ho amin'ny finoana io tsy tian'Andriamanitra ho faty ianao ry havana fa mba handray ny fahavelomana sy ny fitsanganana ho amin'ny mandrakizay kanefa asongadin' Jesosy eto ry havana fa tsy ho velona mihitsy ianao raha tsy mino azy tsy ho velona mihitsy ianao raha tsy miray aminy tsy ny olona rehetra no mandray ny fahavelomana mandrakizay fa izay feno fiombonana amin'Andriamanitra ihany izany no hevitry ny teny Jesosy hoe sambatra ny maty dia izay maty ao amin'ny tompo mahazava izany ry havana fa mamono tena ianao raha tsy mety mandray ny tena mandrany tompo mamono tena ianao raha tsy vitan'izany ihany fa manary tena koa ianao raha tsy manaiky hiray aminy raha tsy mety mino tsy mety mandray azy ho tompo sy mpamonjy ianao mampatsiahinao indray zao perikopa anjarantsika androany eto zao mba hitodianao amin'Andriamanitra mba handraisanao ny fiainana mandrakizay raha ravitsika zay rehetra nambara teo dia zao asaina ianao
iombona tanteraka amin'i Jesosy amin'ny alalan'ny fihinanana ny tenany sy ny fisotroana ny rano. Asain'i Jesosy ianao mba iombona tanteraka aminy. Izany indrindra no mahasarobidy ny fandraisana ny fanasan'ny tompo. Azo fitinina amin'reto hevitra ireto zany. Anananao ny fiombonana maharitra amin'i Jesosy. Anananao fiombonana maharitra amin'i Jesosy zany. Ho velona mandrakizay ianao. Anananao ny fiainana mandrakizay. Koa minoan Jesosy ianao. Manolora tena hiray aminy. Hampanjaka azy eo amin'ny fiainanao manontolo. Dia hanomeanao ilay fiainana mandrakizay izy. Sady hanangananao amin'ny andro farany. Araka ny teniny hoe izay mihinana ny nofoko sy misotro ny rako no manana fiainana mandrakizay. Ary izaho hanangana azy amin'ny andro farany. Voninahitra ny ho an'Andriamanitra ray sanaka ary fanahy masina izay hatramin'ny taloha indrindra ka ho mandrakizay. Amen. Raiso ny fitahiana. Ho aminareo rehetra ny fahasoavan'i Jesosy Kristy Tompo, ny fitiavan'Andriamanitra ray ary ny firaisana amin'ny fanahy masina. Amen.